Hay ve ny rivo-nandalo dia sahy nanaitra tsy satry ny foko natory, ka nety nitondra fitserana ho ahy, dia tsetra nipongatra tsy hitako akory. Ny saha fatorian'ny fanadinoana dia efa nangina sy taolo dia taolo. Fa rakotry ny androm-pisentosentoana, tsy misy mpisaina toa vohitra haolo. Kanefa maninona kosa ary hoa ilay takoperin'ny fony tadidy no nety nandefa ny rano talilaho hitobaka anaty kapoaka mangidy? Tsaroako fa re izany andro fahiny izay nampisendoatra fanahy falifaly. Ny fasana ve no omeko ny tsiny satria izy ihany no toa mampijaly? Satria ho fatanana tokana monja no nanakambanany olona iray. Kinanjo ampidiriny anatin'ny fonja dia fonja hirindrina mandrakizay. Ny fahafatesana fantatra ny asany ka moa hataitra? Mangina ery foko. Ny fahatsiarovana ny havana lasany dia mampitambesatra zioga an-toloko. Atao hoe mihodina hono ny tany. Ny fiainana hono misolo, misolo. Ny masoko angaha mahadinika izany rehefa misento izy vonto daholo. Misosa, misosa eny ihany ny taona. Ka toa tadidy ilay ora sy daty. Tomoetra ny fo dia alana ny saona. Ny fahatsiarovana anefa tsy maty. Ka ny lokon'ny rahona ve ho jerena ka dia hampisento ny vohon-tany? Na mbola ho fotsy io na mainty na mena, lalàna tsy maintsy manakona ihany. Samuel Ratany.